fal miraba tika hitra pijiri ya netuka chantzwa ere yavya andini ya ino sonza nirina razafu machacha armel nonara kusatuna mnenano ya armel fa nyanara kumuza ni amni maapaka sari ya dia Madagascar armel ifitiavako nakasary dia vatra amina kely nanana an'ireny appareil mandeha en plastique ilay izy a misy pellicule fa mbola tsy nieritreritra hoe akasary be fa mba mahafinaritra aloha hoe makasary dia maniry ihany koa hoe te andalina lanindalina dia tena niditra lalina zany a tao anatin'ny fangalana sary ary nianatra nandritra ny telo taona dia teo moa zany nisy ny fitiavana an'la makasary fa le sary avoaka mihitsy rehefa avy eo a no tsara dia zay no alalina sy mianarana bebe kokoa. Ny tena ataoko zany voalohany indrindra dia resaka paysage dia ny portrait ny biby zany ny tena laliniko bebe kokoa dia manaraka an'izay a manao portrait na olona ihany koa za fa ny portrait ataoko zany a dia ny mampisongadina n'ilay olona zany hoe le sary mihitsy zany a no asaina amin'ny teny. Raha ny tena marina zany dia makasary momba ny vorona ny tena ataoko indrindraindrindra za zany tena manana fitiavana ny vorona tena tiako ny vorona satria ny vorona antsika eto Madagasikara misy zato mahery izy zany tsy misy raha tsy eto amintsika dia ny endrika an'izy ireo tsirairay tena mahavariana tokoa. Ia ny sary mipetraka any ivelany indray a dia noho ny fahalalana be dia be tao anatin'ny fotoana ny anarana zany a no mahatonga an'ireo mpanabe sy mpampianatra ary ihany koa atao hoe manager zany a teny hoe apetrao amin'nyreto fifaninanana reto ny sarinao ohatran'izao ao anatin'izany ohatra zao ny Bird and Wildlife Photography Club any Inde ny any Angleterre misy fifaninanana karakarain'ny Sony any Afrique du Sud misy centre anankiray ao Cape Town ao any Russie moa zany resaka portrait indrindraindrindra dia apetraka zany hoe misy mpakasary malagasy mametraka sary ety. Ny professionnel moa zany raha ny tena marina hoe atao profession mihitsy ilay izy fa ny azy zany a expertise no ataoko anatin'ilay fakana sary mila mianatra ianao zany na makany ivelany a na ianao mianatra eto an-toerana fa manao fianarana en ligne ny olana kely fotsiny dia misy vola maromaro laniana ao anatin'io ao. Ny toerana fanarenakana sary tena maro dia maro Madagasikara feno manontolo angamba raha ohatra hoe todin'ny arabe a todin'ny fiaramanidina hatrany avaratra tsimo atsinany nandrefana hatrany amin'ny toerana tena faran'izay sarotra lalana aza dia efa nandehanako nakana sary. Mahafinaritra tokoa satria ny fiainan'ny olona any amin'ireny toerana ireny a fiainana lavitry ny aiay tebiteby dia mbola miaina ao anaty filaminana zany a dia mbola mahita ny sary natoraly. Zavatra mifamenivelo natiora sy ny olona 50% ny fiainako a mijery ny natiora voajanahary aho a dia ny 50% ny farahagna fangalako sary ihany koa dia mijery ny fiainan'ny olombelona malagasy zany a amin'ny akapobeny. Ny sary Madagasikara armel zany a sary izay tena misy amin'ny fotoana amin'ny hazavana tena misy marina tsy manao retouche zany hoe raha mijery sary zany nareo hoe
black and white. Dia tena black and white mihitsy no nangalako anazy. Raha zavatra miloko maromaro zany ohatra dia ijery aka sary miloko maromaro aho zany dia mandeha ohatra any amin'ny tsenany Betsileo. Efa any amin'ny tsenany Betsileo mantsy ny olona miakanjo tena marevaka be zany zay dia tsy mila mandoko sary tsony ianao zany hoe manao retouche. Ty sary ty sendra ny sakafo hoe isakafo eo amin'ilay toerana anankiray atao hoe Befotaka dia zaho andeha hisafidy an'ilay toerana isakafoanana nahita ranainy be nipetraka teo amin'ny tany dia hoy zay aho ah zavatra tsy ho hitan'ny maso iny roty dia lasa nihazakazaka naka ny appareil photo tany anaty busy a no sakafo navela nijery an'izay angle rehetra tsy hahitany olona io anahy hoe zany eka maka sary azy naka sary amin'ny endrika dia hita mihitsy le mahamalagasy zany hoe ajao ny ray aman-dreninao mba ho elavelona ianao. Nalefako tany Rosia avy hatrany any amin'ny mpampianatrako anankiray ny sary. Rehefa tonga tany koa dia tonga dia izy koa babo. Sasako ilay sary dia niverina tany a dia nahita anazy aho dia faly dia niresaka taminazy. Ny taonany moa zany a plus de 80 ans niaraka nitenen'ny zafikely nifanena tamin'ny taona efa ilay zafikely ny a rehefa manana zafikely vaovao. Maromaro ny mpaka sary maka portrait n'olona efa lehibe fa iny zavatra iny zany tena hoe miavaka manokana mihitsy. Misaotra manokana zaho a an'ny agence de voyage Les Voyageurs et Madagascar Air Tours zay tena nahafahako nandeha nitety an'ireo faritra rehetrareo a dia misaotra ihany koa nikarakara ny fandaharana mahafinaritra be ny zavatra ataonareo dia toy izy foana fa manosika ny tanora anao zavatra tsara sy kanto kokoa mankasitraka indrindra e.